Maro ny tanora no namaly ny antso ao anatin'ilay hetsika lehibe ho an'ny tetikasa fanoa dia ilay dia be ho fanentanana ny rehetra amin'ny fampandraisana anjara amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Ny angatetsy amin'ny UNSMP filoha ity dia be ity, araka ny fanambarateo, dia navory tanora maro tokoa izany dia be izany. Nisy ny lamina sy indrindra izay napetraka nahafahana nanao ity dia be ity. Ampilaminana. Ny farana androany sy ny kongresin'ny tanora mandray andraikitra amin'ny fifidianana izay karakarainy tetikasa fanoa. Anisany nanamarika ny andro faharoa androany ny diabe izay niarahan'ireo tanora avy amin'ny fikambanana tsy manao politika sy ny tanora tsotra ny angateny amin'ny UNSMP filoha hatrany amin'ny kianjaben'ny Mahamasina. Avy eo nisy ny fanentanana samihafa nentina nampirisiana ny fandraisana anjaran'ny tanora amin'ny fifidianana izay natao teo anoloany ny kianjaben'ny Mahamasina. Ankoatrany androany dia mitoy ny andraikitra raisan'ireo tanora ireo any amin'ny faritra tsirairay avy azy misy anazy zany, izay ny anton'le nanasoavina an'le memorandoma tamin'ny maly iny. Dia ao anatin'izay ihany koa ny fanaraha-maso ny fifidianana zany a manomboka izao dia efa mitsangana ny fanaraha-maso a ny fisotron'ny fifidianana rehetrarehetra ny aloha mandritra ary ao arin'ny latsabako. Izay zany soa ny andraikitra mitoy a dia mitoy hatrany a ny andraikitra raisan'ireo tanora ireo any amin'ny toerana rehetra izay misy anazy. Ny avatra ho an'ny tanora aza misalasala alohany hoe andeha andatsa-bato amin'ny 7 novambra fa andao sika andatsa-bato dia safidio a izay tianao a sy izay mendrika ny tondrany firenena. Fa ao anatin'izay a tsarovy a fa izay olana eo a nanapa-kevitra ny fiainantsika ao anatin'ny 5 taona dia olona mendrika an'izay zany a tokony ho safidintsika ary tsy amin'ny alalan'ny firantirany tony fiteny na fahaizana na nyendrika mambika ny tokony hisafidintsika n'izay mpitondrantsika fa amin'ny alalana programa maripaika sy drafitrasa izay a tena maresy lahatra ary azo tanterahana. Omaly dia nisy ny fanaovana sosoni ny atota taratasy mitory ny fahavononan'ny tanora indray andraikitra amin'ny fifidianana filoham-pirenena izay ho tontsaina ny 7 novambra 8:30 ny fifidianana voalohany. Atao rin'ny kongresin'ny tanora teto Antananarivo dia hiverina amin'ny faritra ny aviany avy ireo mpitarika tanora nandray anjara teto ary ampita amin'ny tanora namany ny traikefa ary anamafy ny fanentanana ny tanora mba handray andraikitra amin'ny fifidianana manomboka amin'ny fijerena ny lisim-pifidianana hatramin'ny fanatanterahana safidy voahevitra amin'ny 7 novambra 8:30.